Tsinanafina ny aia inty amin'izay sehatra ny fifandriam-pahalemana any amin'ny faritra nosay moa ny fikambanana fifamihy ka nitatitra ny etaetany tany amin'ny ministra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ity farany moa izay zanaka ny faritra ihany. Amin'ny mahazanaky ny faritra nosa ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana dia tonga ny tsidika aza ny mpikambana ao amin'ny fifamia fikambana amin'ny faritra nosy. Anisan'ny noresana atao anatin'ny dinika ny momba ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra iny. Ny zavatra mitranga ny tsimo zany nanaitra ny fikambanan'ny faritra nosy izay mizoro eto Antananarivo a taitra satria hafahafa le fandehan-draharaha amin'izao fotoana izao. Taloha moa misy ny malaso hatramin'ny 2012 hatramin'izao ary ny hamafy mandehanjatony maro le malaso zany a ary farany teo hitantsika tao Ambosary fa lasa adina olona piray tanàna piray fokontany zany ka taitra amin'izay ny fikambanana fifamia satria avy amin'igny faritra igny hoe inona marina ny zava-misy ary inona ny andraikitra tokony horaisina amin'izay dia misy zavatra maro loha moa zany no nitapahanay tamin'ny fivorenay tamin'ny larobia dia noentina taty amin'ny ministra satria zanaky ny faritra raha teo izy mba hifandinika aminy a hoentina amin'ireo depute avy any amin'ny faritra mba ho halefany any amin'ny assemblée a dia mety ho tonga any amin'ny primature. Anisan'ny sosokevitra ny etin'ny fifamihany tokony hisiny fandaminana ara-piaramonina a très court terme agnatin'izay ny hoe ny fandefasana maramila agny zay efa misy miaramila lasa agny fa ny zavatra angatahanay avao dia hoe tsy maintsy tokony misy participation lokaly regny miaramila regny resaka amin'le ray aman-dreny any an-toerana fa tsy andeha dia apoka basy hitifitra dia tsy fantatra ntsony hoe manao kory ny fandehany ary tsy tokony ho zavatra opération ponctuel efa nanao an'izay ny transition a dia hitantsika angamba ny vokany fa lasa ny hamaro le inona moa zany ny hamaro le halatrombo sy ny sisa ny akta zay nitranga tamin'ny toerana igny zany. Ny zavatra faharoa koa maro le tanora midonanananam-poana amin'ny toerana igny dia tokony hisy projet de développement nefa tsy ho mety zay raha tsy milamina ny tany fa zay zany dia mangataka ny hoe tokony hisy himo aloha himo zany amin'igny faritra rehetra rehetra igny a zay zany tokony agnatiny le opération d'urgence. Ny zavatra faharoa famindrana toerana responsable ny délégué zany angamba hain'ny fanjakana hoe aizany responsable tokony ho atao amin'io anolotra fehikevitra entina migorana ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra nosy ny fifamihany.